Salama. Docteur Mitchell Erwin no anarako, izaho dia primatologue manao fikarohana any Madagasikara miaraka amin'ny mpiara-miasa avy any Université d'Antananarivo, mention anthropobiologie sy développement durable, ary koa ny ONG Sadabe. Ny toerana fifalianay ao anaty ala amin'ny nouvelle aire protégée Tsinjoarivo Ambalaomby no tena izy. Ny Sadabe na Propithecus diadema no biby narahiko matetika, ary ny varika na Eulemur fulvus. Fa io ala io dia feno zavamaniry, biby isan-karazana sy zavatra manitra. Eto amin'ny bureau amin'ny Etazonia, mampalahelo kely satria lavitra io ala io. Fa tsy maintsy miasa koa manao traitement de données ohatran'ity, fa misy fahatsiarovana ihany, ary indraindray misy fofon'ala kely tavela eto amin'ny boky iray manontolo. Misaotra tompoko vavy, mankasitraka tompoko lahy.